tadidi. Ataompoko ny raketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salama, tsiro ny filomisato, akembo folo. Fa maninona Joanna no miepinepina be tahaka nito ny vavoron-dry fa tezitra ve ty indry ty sa hoe ahoany? Aka. Fa naninona? Mba mandreraka anahy koa nga le Bernadette iny ka. Bernadette izy ty lazaindry ty. Ty Bernadette le zanaky pasteur iny. Ny faravavin'ny pasteur tena olona ao amin'ny tompo iny ko mandreraka andry maninona? Ka miseho azo inona be izy ony le tao am-piangonana e. Izy ony efa azy ny antoka fa efa any an-danitra hono izy. Sao de very ny fijerera ary no hoany. Sao de mba tsy fantany ary za koa ny zavikelina mpanompon'Andriamanitra be. Zanaka mpanompon'Andriamanitra Sara mety faravavandry Jesosy mihitsy. Joanna azy mihitsy zany. Joanna moramora aloha ndry. Moramora ndry fa ohatra misy fialonana kely ve zany sa fialonana be sa andraso aloha fa tsy ohatr' zany le toe-po am'le mampino atsika. Niny Bernadette antoka omeny fanamasina azy mihitsy ny ao anatiny ao. Ny fanangy no miteny amintsika hoe zanak'Andriamanitra tsika. Efa zany tsisy fanahy masina. Miteny amindry hoe zanak'Andriamanitra ndry fa tsy raisina ohatra ny mampieboebo na mampirehare zany. Fa izao koa ne mila mitandrina mihitsy fa tsy hoe rehefa mieritreritra indry hoe zanakiza na zavikeliniza de eritreretindry hoe faravavindry Jesosy ndry. Zara mety ho ampifon'i Jesosy mihitsy any an-danitra de ry Bernadette mitazana anay. Joanna, oketsy. Zao misy tenin'i Jesosy mihitsy ao amin'le Lioka 9. Ay mbola Lioka 9. Le Lioka 9:20 ny anarantsika tamin'ny farany. Iny zao le nianarantsika taloha fa le hoe mila mitandrina amin'ny fiainona. Androany apetraka ny tompo tsara ny 2:20. Ao alay voalohany Baiboly ndry ary mikalma aloha aza misefosefo be takon'io fa misento tsara ndray mandeha aloha ndry zay de meteza iaino an' Jesosy fa za miaino fihetse-po adaladala. Eny ary Lioka 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa namaly izy ka nanao taminy hoe ny reniko sy ny rahalahiko de ireto izay mandre ny tenin'Andriamanitra ka mankatoa azy. Ny reniko sy ny rahalahiko hoy Jesosy tamin'io tonga nanatona azy ny reniny sy ny rahalahiny de nitenen'ny olona hoe Jesosy ao an-tokotany eo ny reninao sy ny rahalahinao de hoy ny tompo hoe ny reniko sy rahalahiko de zay olona mandre ahoana tsara le teny ny reniko sy rahalahiko de zay mandre ny tenin'Andriamanitra zay indrindra ka mankatoa azy. Zay le fenitra ary rehefa ao amin'izay tsika de manana antoka tsara hoe raita-po amin'i Jesosy Kristy, renin'i Jesosy. Ny reniko sy rahalahiko avereny kely hoe Lioka 9:20. Ny reniko sy ny rahalahiko de ireto izay mandre ny tenin'Andriamanitra ka mankatoa azy. Ny reniko sy ny rahalahiko de reto izay mandre ny tenin'Andriamanitra ka mankatoa azy. Tandremana tsara aloha ny fo aza tezitezitra amin'izany fa raita-po nareo sy Bernadette rehefa mandre tenin'Andriamanitra ka mankatoa. Tandremana tsara zany fa tsy ny olona miseho zanak'Andriamanitra rehetra de hoe zanak'Andriamanitra daholo, hoe raita-po amin'ny tompo daholo. Zay olona maninona ihany zay rehetra mandre ny tenin'Andriamanitra ka mankatoa. Zay ihany. Miverina foana ny tenin'ny tompontsika. Mbola miteny amintsika ny tompo hoe zay rehetra mandre ny tenin'Andriamanitra ka mankatoa azy. Zay ny reniny sy rahalahiny. Tena maro zany. Tena ohatry ny 18 loatra. Tena lasa lavitra mihitsy ny teny navokako teo. Ifonana amin'ny tompo iny. Fa zao andao hanana an'izay fo mieritreritra hoe mandinika tsara. Za ty ve fa tena raita-po amin'ny tompo efa zanak'Andriamanitra marina fa tsy resaka fomba am-piangonana sady tsy mahazanakiza sy zanakiza. Fa ahoana le Lioka 9:20. Ny reniko sy ny rahalahiko de ireto izay mandre ny tenin'Andriamanitra ka mankatoa azy. Ny reniko sy rahalahiko de ireto izay mandre ny tenin'Andriamanitra
sy mankato azy. Ka mankatoa azy izay indrindra. Lioka valo anjeny fa 1 amby 20. Ny reniko sy ny rahalahyko dia rehetra izay mandreny tenin'Andriamanitra ka mankato azy. Amen ho antsika rehetra izany. Umbai mitadidi.